Falomerabantsika tsirairay tratra zao alahady fa 7 ny volana janoary izao. Soan'Andriamanitra isika mbola nomeny hery-tanjaka, nomeny ny heriny ary ihany koa mbola misokatra ho antsika indray ny herinandro vaovao. Alohan'ny dirantsika ny hamofinaina an'io dia hivavaka isika. Dia Andriamanitra tsara eny an-danitra mbola velom-pisaorana anao izahay noho ny hery rehetra izay omenao anay. Misaotra anao Tompo izay tsy mba mandao anay ny olombelona mety miova hevitra, mety miala. Fa ianao kosa tsy miova ny teny fikasanao aminay fa dia maniry ny tsara ho andrindra ho anay tokoa ianao. Indray ny teninao izay ankehitriny, meteza ianao hiasa ao anatinay tsirairay avy. Anaran'i Jesosy, amen. Teny mofinainantsika androany dia manao hoe manompo ireo izay handova famonjena. Alaina amin'ny Hebreo 1:7 manao hoe tsy fanahy manompo va izy rehetra, ny rahinao anao fanompoana ho an'izay handova famonjena. Amen. Andriamanitra dia manana anjely izay niany anjara asany dia ny mitaona an'ireo izay handova famonjena. Ny misakana ny herin'ny Satana no asan'ireo anjely ireo. Ny asan'ireo iraky ny lanitra ireo dia ny manomana ny mponiny izao tontolo izao mba ho tonga zanak'Andriamanitra madio sy masina ary tsy voaloto. Kanefa na dia milaza ny tena no mpanaratian'i Kristy aza ny olona dia tsy mipetraka eo amin'ny toerana izay ahafahany mahatakatra an'izany asa fanompony izany. Vokatr'izany dia sarotra kokoa ny asa ataon'ireo iraky ny lanitra. Satrin'ireo anjely izay mibanjina mandrakariva ny tavan'ny ray any an-danitra ny toetra eo anilan'Andriamanitra ao amin'ilay rivo-piainana madio sy masina any an-danitra. Misy asa tsy maintsy tanterahana nefa dia ny fizarana an'izany rivo-piainan'ny lanitra izany amin'ireo fanahy izay alay-panahy sy anjadiany fitsapana. Atao izany mba tsy hanakana ny Satana azy ireo tsy azo ny toerana izay omanin'ny Tompo azy ireo any an-dapan'ny lanitra. Ny fanapahana sy ny fahefana any an-danitra dia miara-miasa amin'ireo anjely ireo eo amin'ny asa fanompoana izay ataony ho an'ireo izay handova famonjena. Ireo anjely izay hanatanteraka ho anao izay tsy hainao atao ho an'ny tenanao dia manantena ny fiara-miasa avy aminao ihany koa izy ireo. Miandry ianao anaiky ny fitaoman'i Kristy hanantona azy izy ireo. Manakekeza n'Andriamanitra, manakekeza ihany koa ny hafa. Ampiandanio amin'ny sitrapon'Andriamanitra ny sitraponao ka asehoy izany amin'ny fanirianao. Ny vavaka mangina ataonao sy ny fanoheranao ny devoly. Rehefa ny hanohitra ny devoly no hoan'ny fanirianao ka mivavaka ao am-ponao tokoa ianao hangataka fanafahana amin'ny fakapanahy dia handray hery hoentinao miatrika ny tontolo andronao ianao. Anjara asan'ireo anjelin'ny lanitra ny manakaiky an'ireo izay anjadiany fitsapana sy ny fakapanahy ary ireo izay tena azo pahorina. Miasa ampaharetana sy ampizotoana izy ireo mba hamonjy an'ireo fanahy izay nanoloran'i Kristy ny ainy. Aretan'ny anjely any an-tsopotry ny lanitra ny vokatra ny jinjaina rehefa eken'ny fanahy izany tombontsoa izany. Rehefa eken'ny olona fanampiana avy any an-danitra izay tolotra azy, rehefa manaiky ny fiasan'ny fanahy masina ho azy izy ireo ary rehefa mampiandany ny sitrapony amin'ny sitrapon'i Kristy izy ireo ary misy fifaliana lehibe any an-danitra amin'izany. Izany tokoa ny tokony ho herinao sy tanjaka aza misalasala mangataka ny fiasan'ny fanahy masina aminao fa tena natao hiara-hiasa amintsika tokoa izy ireny. Aoka tsy ho kevy, aoka tsy ho ketraka fa ny Tompo izay miahy antsika mandrakariva dia tsy mahela ny tena fikasana izay atolony ho ahy sy atolony ho anao. Hivavaka isika. Rainay malala tsara indrindra mbola misaotra anao izay ny amin'izany teninao izany amin'ity maraina ity. Misaotra anao ihany koa izay maposaka ny fitiavanao sy ny famindramponao aminay. Manome anay ny fanahinao masina, manay anay ny fiasan'ny anjely rehetra ihany koa. Mangataka aminao izahay mba hombanao anay mandrakariva
ka ialoha lalana anay ianao amin'ity herinandro ity, ialohanay amin'izay rehetra atao, ialohanay amin'izay rehetra kasaina, ialohanay ihany koa amin'izay rehetra faniriana. Anaran'i Jesosy, amen. Miaro